Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 27 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 28 septambra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Manomboka ny sabotsy 27 septambra alina ny eo anelanelan'i Intampolo sy Taolagnaro. Hitatra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo atsinanana izany ny alahady 28 septambra maraina. Filazana miloko mavo, Morombe hatrany Manakara. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavo ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana malefaka indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy. Hiovaova ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra.